Alatsinainy faharoapolo ny volana may 2019 Arahaba tompokolahy finaritra tompokovavy ny sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany no atolotra ho anao a Tazantsika aloha misy an'ireto tangoron-drahona mitoetra ireto a somary mikorontana kely ny atmosferantsika izay no mahamora ny fiforonan'ireto rahona ireto amin'izao fotoana izao. Izany hoe ny handrafitra ny toetry ny andro izany dia ny fitoeran'ireo andian-drahona ireo amin'ny ankapobeny, indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Atolotra ho anao ary ny toetry ny andro ho amin'ny talata faha 21 ny volana mey. Misy ny orana manify aty Antalaha, Analanjirofo iny, somary mandraondraona ny andro amin'ny faritra ny atitaniny atsimo iny. Misy ny orana tandrifin-drahona aty amin'ny morontsiraka aty Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Ny ankoatran'izay moa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny tolakandro dia miverina ny orana arahan-kotroka ny orana oram-baratra izany amin'ny ankapobeny aty amin'ny Nosy Be, Ambanja, Ambilobe, Bealalana, Antsohihy iny, ny aty amin'ny faritra ny afovoan-tany iray manontolo sy ny aty amin'ny atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Marihana fa mety arahana havandra izy io, indrindra amin'ny faritra manakaiky havoana ny tolakandro izany. Ny faritra sisa ankoatran'ireo moa dia maina amin'ny ankapobeny. Raha ny mari-panantsika dia tsapa fa somary mbola ambonimbony kely ihany amin'izao fotoana izao satria dia hitantsika fa 12 degré celsius ny any Antsirabe any. 14 hatramin'ny 15 ny faritry ny afovoan-tany ary ny faritry ny morontsiraka moa 18 hatramin'ny 20 na 23 degre celsius. Ny maripana ambony indrindra mbola hitantsika any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, hitantsika izany aty Antsohihy aty 35 degre celsius, ny faritry ny afovoan-tany 24 hatramin'ny 26 degre celsius. Ireo toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Masoandro be ny any Johannesburg any, oram-baratra ny any Bangkok, anorana ny any Paris ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any Milan sy ny any Nairobi any. Raha ny nosy manodidina antsika indray kosa dia manorana aran-kotroka ny any Comores, ny any Seychelles any, orana tandrifin-drahona ny any Maurice ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any La Réunion. Dia hatreto ny fotoana iarahako aminao. Veloma tompoko. Veloma.